faritra rehetra izay iasan'ny anaeo dia tsy ambanin-javatra ny fijerena manokana ny vetitenany mponina. Akoatra ny voliavitra sy ny voly legioma dia nomena lanja manokana ny volovary izay mampiasa ny ahitaon'ny volorakitra. Andaoany arahantsika ny tantaran'i Bernadette, renim-pianakaviana iray ao Mahatsara ato amin'ny kominina Andasibe. Anisan'ireo tantsaha nahazo fiofanana sy masomboly tamin'ny anaeo izy. Za zany de Bernadette ny anarako, mipetraka eto a Mahatsara zany titre le tananako, fa mamboly aho eto Andrefitsaleny. De ny asa ataoko zany de mamboly a vary. Vary BVND zany ny amboleko nanomboka tamin'ny herintaona de tamin'ity taona ity. De ny nanoro anahy namboly an'ity zany de teknisianina any anae, ery madame Honorine de ery madame Mine zany de ery Justin. De ity vary ity zany namboleko tamin'ny volana desambra de izy efa vokatra zao. Somary sarotra amintsika nefa matetika ny miala mahazatra, indrindra raha misy ny fiovana sy ny fanatsarana. Aiza ho aiza amin'izay kosa ary ny an'ny Bernadette zany a oka ny salasala zany za namboly anazy ity, satria zany vokatra vary famboleko eto isan-taona zany vary hikisa de tsara foana izy isan-taona isan-taona. De tamin'ity taona ity indray zany a nanovana azy ny vako sebota indray zany namboleko. De izy zany voalohany naniry izy de okany tsy anjary zany de okany salasala hoe raha zao taona ity vary ity maty antoka fa tsy vokatra. Jerena ndray zany le izy tena nanodina be nafinaritra be zany le izy, ka raha hoa jere fijerena anazy zao zany de ho afaponay ihany zany le vokatra hiakatra amin'ity tanimbariko ity. Asa nanavanana ny Bernadette avokoa na ny volovary tanety na ny volovary tanimbary, satria dia mety tsara tamin'ny avokoa ny masomboly nozarainy anaio. Ty ndray zany vary sebota ndray zany ty masomboly tamin'ny anaio ihany zany, fa raha oharina zany ny fambolena tanety sy ny antanimbary a karaha samby inona moa masomboly ny anae de samy mahafapona daholo zany na ny te tantanety a na ny tantanimbary, fa samy volana desambra zany nambolena nyity vary ty aoka ny tarakely ndray zany le tantanimbary raha hoanina ny tantanety. Andao ho fantarintsika hoe inona koa zary ny tsiambaratelon'ny Bernadette a iadiny amin'ny ahidratsy. Zany namboly an'ity rakotra ty ndray zany a niaraka tamin'le vary ihany zany, ka tamin'ny isaky za mamboly eto zany amboleko fotsiny am'izao tsy asianan'ity rakotra ity zany de intelo a niava vary, nefa tamin'ity taona ity nampiasa rakotra zany a de indray mandeha ihany a namboly vary de jereo nge namboly raha niava vary tsisy ahdratsy mihitsy ny tany azonraha hilitra n'ity rakotra ity. De tena tsara zany fampiasana an'ity rakotra ity mba hanamora le fihavana le vary. De tokony ampiasa rakotra fotsiny zany rehefa mamboly vary zany na hoe mamboly zavatra amin'izay zany mba manamora le asa atao. Araka izany ara dia ilaina tokoa ny mampiasa rakotra satria maro de maro ireo tombontsoa azo avy aminy. Ny antony ambolena an'ity rakobelona ty zany a mba hanamoramora ny asa ataoko rehefa amboly eto ndray zany amin'ny heritaona mba tsy de aniry ahdratsy loatra zany le tany sady mba hanamasaka ny tany. Eto ndray zany a de namboly an'ity kanavale aty fity tany ty zany namboleko sitilo zany. De le sitilo zany nambolena izy niaraka tamin'ny teknisianina de lasa nitondra drano le sitilo de namboleko an'ity kanavale aty ndray zany a mba hampamasaka an'ity taniko ity ho rakobe rakobelona zany ity.
manimba vary ve izy? Tsy manimba vary aloha ilay izy sady mahafinaritra be izy miaraka ambilena amin'ilay vary. Maro de maro tokoa ny karazana rakotra azo ampiasaina. Anisan'izany ny kanavalia, ny stylo zantes, ny mokona. Tsy diso anjara amin'ireo nefa Bernadette fa anisan'ny mampiasa de mampiasa an'izy ireo. Ity koa izany a dia karazana rakotra tena tsara ampiasaina izy ity. Fa nefa izany natonga anazy ity kely, ny vitsy izany naniry teto amin'ity taniko ity. Nambolaiko izany ilay izy, stylo ny anarany. Dia noho n'ilay toetr'andro izany maina be ilay andro tamin'izay namboly teto dia tsy naniry izany ilay izy fa vitsy kely naniry. Dia azy izany ny antony nampiarahana an'ity rakotra stylo ity sy ilay kanavalia. Fa rakotra tsara azo ampiasaina koa izany ity stylo ity. Efa nambolena vary ny tamin'ity taona ity izany fa efa nijinjaina izany ilay vary. Dia ity izany nasiana ilay itony rakotra kanavalia ity dia tsy nisy ahitra ahidratsy be izany maniry amin'ilay tany satria vokatra tsara ilay ahidratsy. Dia nefa ndray izany faritra mankaty izany nambolaiko amin'ilay kanavalia dia tsy nisy ahidratsy izany maniry amin'ilay tany. Faritra ny tinakaty indray izany nambolena tsy nasiana rakotra izany fa vary rano ndray a dia io hitantsika io izany fa mirohitra be izany ilay ahidratsy. Dia tsara ihany izany mampiasa ilay rakotra amin'ilay fambolena ilay rakobelona amin'ilay ahidratsy. Tsy tokony ajanona mihitsy izany rehefa mamboly mamboly an'ilay inona moa mamboly rakotra satria manamaivana ilay asa tao izany ilay fambolena ilay rakotra. Anisan'ny toerana tena betsaka mpanotavy ny kaominina Andrasibe. Tsapa nefa kehitriny ny vokadratsy sy ny tsy fahombiazana ateraka izany. Tena niova filamatra tokoa ry Bernadette rehefa nanaraka ireo torohevitra avy amin'ny ana eo. Za izany tamin'ity fambolena an'ity vary ity a nanao voly linina izany, voly teknika. Za izany moa tsy nampiasa zezika fa fomba fambolaiko anazy izany nambolaiko legioma izany ity tany ity, nambolaiko korzety dia petikoa. Dia afaka izany ilay petikoa dia zay izaho vao namboly an'ilay vary. Dia fomba fahitako ny vary aloha dia tegna vokatra na afa-pona tsara izany ilay vokatra. Raha hoariko tamin'ny herintaona kely ny vitako nefa izany tsy kely koa ilay vokatra satria kely ny vitako. Dia tamin'ity taona ity izany izany nanapa-kevitra fa nataoko vary daholo izany ilay taniko. Dia hatramin'izay izany a namboly vary tantavy. Dia nefa izany ilay fambolena antavy noho n'ilay toetr'andro ratsy dia tsy mamokatra. Ka raha hoariko amin'ilay antavy izany ity voly vary teknika ity dia tegna mahafa-pona tantera. Tamin'ny herintaona izany kely izany ny nataoko izany fa ohatra ny mbola fitsapana izany tamin'ity vary ity. Dia vala roa kely izany ny vitako. Dia jereko izany ilay vokatra fa tena nahafa-po anahy dia nampitomboko vala fito indray izany izy tamin'izao ny ampy tanimbary. Ho hitantsika manaraka eto fa tsy ny vary ihany nefa nambolen'ny Bernadette fa eo ihany koa ireo karazana nikotrana maro isan-karazany sy ny voly avotra. Nahazony toro lalina ara-teknika ihany koa ny amin'ny katsaka sy ny voanjobory izay ampiarahany mandrakariva amin'ny rakotra. Ity indray izany a toerana katsaka sy ny mokona indray izany nataoko aketo. Izy aloha dia jerena fa tegna kely dia kely satria izany betsaka loatra ilay asako dia efa tsy dia araka anahy loatra. Dia nataoko fanandramana indray izany ity voly katsaka sy mokona ity. Dia tegna mahafinaritra aloha ilay izy e. Fa ilay mokona izany mandady amin'ny katsaka dia lasa hilotra izany ilay tany dia lasa masaka be izany ilay tany amin'ilay mokona.
Fa tena mahafa-po ilay izy fa tsara be. Tindray zany voanjo vanga ndray zany izy ity. Nambolety tamin'ny volana novambra. De zao zao izy efa andiva hiakatra zany izy ity. Fa raha oharina tamin'ny herintaona zany a, tsy de vokatra zany izy ity noho ny le toetr'andro. Fa nefa na zany na tsy zany ary aoka ny mahafahafa-po kely ihany na dia zany ary. Tamin'ny herintaona zany izy a, tsisy an'itony poakapoaka itony izy. Fa na dia madinika kely azy itony dia misy voany daholo. Fa tamin'ity zany le noho n'le toetr'andro dia raha oharina amin'izao aoka ny tsisy vokatra angamba n'itony le fotsifotsy kely itony. Mifameno amin'ny volovary tokoa ny fanaovana rakotra sy ny volo mifandimby. Miantoka ny fanampin-tsakafontsika olombelona izy no sady mamerina ihany koa ny tsirony tany. Dia ity taniko ity zany tsy ajanoko fotsiny famboleko vary ndray. Mbola ambolena legioma zany izy ity rehefa afaka zany ny vary. Dia amboleko legioma aloha izy. Dia rehefa tonga zany dany fambolena vary dia mbola amboleko vary ndray zany fa tsy avelako mijanonjanona fotsiny zany ity taniko ity. Fa rehefa ambolena legioma zany ny tany a, dia lasa vontondresaka zany izy miaraka amin'ny rakotra nambolena izy. Dia tsy miova zany mivokatra aminazy, mety mitombo avy roa eny ary izy amin'ny herintaona. Raha fehezina izay rehetra izay dia ahitana voka-tsoa tokoa ny fanarahana ny teknika mpambolena toy ny nataon'i Bernadette miara-miasa amin'ny Anaeu. Santionany ihany anefa iny fa efa maro tokoa ireo miara-miasa amin'ny Anaeu no resy lahatra tanteraka. Eva tena mahafa-po aloha fa dia mazoto tsara ka mbola vonona naraka teknika hatramin'izao.